andeha atao hoe misy olona miteny mamy aminao, sarotra ve ny mamaly azy? Raha ohatra mizara zavatra aminao foana izy, sarotra ve ny mizara aminy? Tsia, fa nahoana no tsy sarotra? Satria notezaina isika hitian'ny olona araka izay nataony amintsika. Raha tiantsika ny olona dia tiantsika, raha tsara fanahy amintsika izy dia tsara fanahy koa isika. Fa raha ny mifanohitra amin'izay manivaiva antsika izy na mitantara zavatra ratsy momba antsika any amin'ny hafa, dia izao no ataontsika. Ahoana aho no ity azy? Fa tongy Jesosy, ary hafa ny fomba fijeriny. Hozy izy hoe tiava ny fahavalonareo, manaova soa amin'izay mankahala anareo. Inona hoe Jesosy eo, tianao hitiny lehibeko ratsy toetra iny aho zany? Tianao aneo hatsaram-panahy amin'iny lehilahy nangalatra ny volako iny aho zany? Tianao hiteny zavatra tsara amin'iny vehivavy naneso ahy iny aho zany? Ary hoy izy koa, misaora izay manozona anareo, ary mivavaha ho an'izay manisy ratsy anareo. Mivavaka ho an'izay manisy ratsy ahy? Niteny koa izy hoe, raha misy mamely ny takolakao iray dia tolory azy koa ny iray, ary raha misy maka ny lambanao aza lavinao na dia ny akanjonao aza. Iza koa ny hanao an'izany? Afakely ty Jesosy ty, tsy niantso ireo mpanaradi azy hitia toy ny fomban'izao tontolo izao izy. Tsy hoe izay tia azy ireo ihany no tiany, fa niantso azy izy, ary miantso antsika hitia amin'ny karazam-pitiavana hafa mihitsy. Mifanohitra tanteraka amin'ny mahazatra antsika ity karazana fitiavana ity, manohitra ny filan'ny nofo izany, ka manery antsika hanantena azy tanteraka. Fa raha izay tianareo ihany no tianareo, inona moa no fankasitrahana ho azonareo? Fa na dia ny mpanota koa aza mba tia izay tia azy, raha izay manisy soa anareo ihany ho asianareo soa, inona moa no fankasitrahana ho azonareo? Fa na dia ny mpanota aza mba manao toy izany koa. Izao no nolazain'i Jesosy, tsy misy dikany. Raha izay maneho hatsaram-panahy aminareo ihany no tianareo, tsy mba miavaka akory ianareo fa ohatra ny olona rehetra ihany? Fa raha te hity tahakahy ianareo, dia tiavo izay manenjika anareo, mivavaha ho an'izay mangalatra aminareo, ary ampaherezo izay miezaka mampilofoka anareo. Ho tsikaritry ny olona izany rehefa ataonareo. Ho hitany fa mitia amin'ny karazam-pitiavana hafa ianareo ny fitiavako. Ry namako, tsy vitantsika miherintsika izany, fa angatao izy hanampy anao, hanampy anao andany nofinao, ary hahitan'ny olona toy ny fahitany azy ireo. Ary raha sahirana ianao mitia tahaka azy, dia tsarovy fa nitiantsika tamin'izany fitiavana tsy misy fehitra izany izy, fony isika mbola fahavalony, ary efa notapahan-doha tany amin'ny elo isika raha tsy nisy izany fitiavana izany. Ny any angatahany amintsika dia ny aneho fitiavana amin'ny hafa toy ny efa nasehony ny tamintsika.